Zay no mahakasika an'iny fa raha toa kosa ka tsy hisy ny fandraisana andraikitry ny fanjakana ao anatin'ny 5 andro taorianan'ny voan'ny fitakiana izay nataon'ireo tompony andraikitra manokana momba ny ala dia akaton'izy ireo ny biraomisahana ny ala eto Madagasikara. Arak'izany dia manaitra ny sain'ny tompony andraikitra mahefa izy ireo mba hijery akaiky ity raharaha ity. De ny zavatra nitendrena zany dia mba hampandeha ny secteur forestier. Zay ro voalohany indrindra. Faharo manarakaraka an'izay a, ampanjakana an'le hoe gestion durable et rationnel zany a ny ressource. Tsy maintsy kasahana foana zany zay a ao anatina gestion. Faharoa fahatelo a de ny tsitsavahan'ny secteur hafa amin'ny fonction régalienne-ny forestier. Ao anatin'ny tapabolana zany raha vao tsy misy ny fandraisana andraikitra de ho avy zay amin'ny angaditry sy ny alina. Anisan'ny fanapahan-kevitra voalohany teo zany de nyraisina hoe akotrinaneny ohatra zay ny lanity ary eritaona mahery a no teo le comité de pilotage tsy hitazena taony. Ho anay zany a misy andreo azy efa tapaky reo tao zavatra tokony natao a raisiny décision. Rehefa atao saisi izy a ataovy ny procédure de saisi. Ho alefola izy a ataovy ny procédure zany fa tsy ilaina eritaona ny fanapahan-kevitra am'izany foatra ny fandrirazana izy de noho zany zany a tokony andray fanapahan-kevitra aingana di aingana ny fanjakana anafoanana an'io comité de pilotage io. De andray fanapahan-kevitra zany ny mpizay te hoe ao anatin'ny tapabolana raha vao tsiraiky zay a de akatonay a ny birao rehetrarehetra eto Madagasikara. Ao anatin'izay to a le resaka mompa ny sitesy. Ny sitesy moa de araka nylazay to hoe tsy mbola vita kory ny etude de efa natao tao anatin'ny sitesy le izy. Zany lozika ny resahana nefa de hoe natao ny etude miolopaka tsara ary matotra tsara fa tena en voie d'extinction le bois de rose sy palissandre am'izay fotoana zay a vo tokony natao tao anatin'ny ny sitesina izy.